Aro finaritra ny vaovao miaraka amin'ny loko Somalaval. Somalaval, fanasarana maharitra. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous présente le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana décembre ka hatramin'ny fahasivany volana janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie irery ihany no manana azy. Nettoie manolotra manao ny le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Geoxa Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara ny nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care manolotra manao ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ampifelana indray tompoko no ifanatrehanay aminareo amin'ity andro ny krismasy, androm-pamonjena. Taona roapolo sy roa ity. Ity tenin'Andriamanitra voasoratra amin'ny boky Masindamatio toko voalohany andiny farika amin'ny roapolo ity no iarabanantsika fa hiteraka zazalahy izy ary anarany ataonao hoe Jesoa fa izy hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Mankasitraka antsika rehetra dia mirary soa amin'ity andro fety ity manasanao naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Loha tembovoantsika vetrany. Ipokolona avokoa ny fiangonana rehetra androany tamin'ny fety Noely. Ho taterina amintsika ny fisotro fitaovam-pivavahana sy lamesa na raha ny mpanao gazetiny le JT. Maro koa nefa ireo tsy mivavaka fa namonjy ireo toeram-pilanonana sy fety maro samihafa ary nitady anokoanina. Horantsika ihany koa ny torohevitra ny mpitsabo ho fisorohana sy fiarovana amin'ny fahaboizinana ara-tsakafo izay matety mpitranga rehefa andro fety toy izao. Mazava hoazy fa iompana betsaka amin'ny fetiny Noely ny fiarantsika anio. Mbony izany dia ny fitetezan'ny mpanao gazetinay ireo fiangonana izay natsapan'izy ireo fa tena ipokolona tanteraka ny akamaroany ireo fiangonana izay notsidihany. Ny Noely raha teo tamin'ity taona roapolo sy arivo ity no fety kristianina afaka nankalazaina tana-piangonana no fisiany amena ara-pahasalamana nateraky ny coronavirus teto amin'ny firenena. Nanao nary ny akon'izay fanamarena krismasy izay. Arantsika amin'ny vaovao nangony miaro sorojravaka sy doda rajanjato. Miantso antsika mba ho iray-tapo amin'ny zanak'Andriamanitra. 20 Desambra, fankalazana ny nahaterahany Jesoa ho an'ny ekara Notre-Dame de Rosaire Antomajinika, indro miditra ny fiangonana izay samy tanterahana ny maraina avokoa. Misy ny lamesa miditra amin'ny 7 ramaraina ary amin'ny 10 ramaraina kosa ny aorin'izay araka ny lamina efa napetraka. Ny tsisy androany satria araka ny liturgie moa dia ny ariva lamesany anjely
sasakalina zany dia ny maraina ohatr'izao ala misy mpiandrondry dia izay no mahatonga ny hoe tsisy ny hariva. Azo lazaina fa nahatsapa izay fijaliana tao anatin'ny confinement izay ny kristianina dia hita hoe tonga maro ny diran'Andriamanitra sy ny soran'Andriamanitra izy ireo amin'izao fankalazana Noely izao. La mesa roa no indray miaraka isorohana ny fivangongon'ny olona. Ankoatran'ny ao am-piangonana, misy ihany koa ny fotoam-pivavahana tanterahana ao amin'ny salle d'œuvre izay hita fa samy hiboka avokoa. Mananika ny 4 ny isan'ny mpino voasoratra tao amin'ny paroasin'ny Tomadinika. Ny 4 latsaka kely amin'ireo tonga nanatrika ny lamesa voalohany amin'ny maraina raha ny fanazavana voaray. Le Christmas tamin'ity aloha nafinaritra mihitsy satria ohatrany hoe nisy Andriamanitra tonga tampoka. Rehefa mba afaka zany, somary afaka zany ny confinement dia nafinaritra lasa nazoto mivavaka, nafinaritra be olona be aty am-piangonana. Krismasy zany efa natokana hoe ivavahan'ny olona zany beba. Tena nampitombonay mpanahy, maivamaivana tsara. Ie, dia mirary soa antsika rehetra teo. Fiangonana faharoa no tsidianay ny teto amin'ny FJKM Mandrondra Fahasoavana. Indroa ihany koa ny fidirana ho an'ny fotoam-pivavahana. Betsaka ny mpino no tonga ka nitarina treny an-tokotany ny seza. Nakana ny afatra ny fampizarana tamin'ity Noely ity ny soratra masina voarakitra ao amin'ny Matthieu 2:2-12. Mitantara ny nataon'ireo magy noho ny nahita ny Jesosy zazakely rehefa nanaraka ilay kintana mpidaridalana. Ny afatra nozaraina teto moa dia ny fanoloran-tena ho an'Andriamanitra sy ny fanolorana ny fo sy ny saina rehetra ary ny fiainana rehetra manontolo an'ny toko. Mampitombo andreo manalina le fahalalana an'le Kristy zany, hitanao fa ny fiainana fianarana foana nefa tsy hoe tonga dia afian'ny fahalalana ianao. Dia ny fiangonana zany no ahafahana mampitombo azy foana zany. Tonga ho antsika Jesosy Kristy mpamonjy. Ary rehefa tonga izy dia nanetry teny izy tao anatin'izay. Tany an-tranon'omby izy ny tonga. Ny tena nanaitra faharoa dia ny hoe raha tonga ny Jesosy Kristy mpamonjy ilay Mesia dia ny jetilisa no nandray azy. Ireo mpitondra fivavahana tamin'izany andro zany nandasy nakahala azy. Izay ny tena nanaitra tao anatin'ny toriteny. Nanamarika ny fiafaran'ny fiaraha-miangona teto ny fizarana vatomamy. Anehoana ny fiaraha-mifaly amin'izao fankalazana ny Krismasy, atsiarovana ny nahaterahany Jesosy zazakely izao. Ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny Krismasy ihany koa dia maro ireo olona no tonga monjy ireo toerana fialana voly. Isan'izany ny eny Analakely. Efa anatin'ny fandarana asa isan-taona ho any ankabeazan'ny olona ny mamonjy ny toerana tahaka ireny. Etsy ankilany, mitany ireo pakasary vita eo ny eo manoloana fanapa-kevitra no raisin'ny commune Antananarivo renivohitra. Feno ajariana sika sambola mana. Tahaka izao no hita ety amin'ny lapan'ny tanàna rehefa vaninandro fety tahaka izao. Tonga tsikelikely ety ireo olona mitondra ny zanany aka sary. Anisan'ireo tonga avy lavitra izy telo menaka ireto avy any Ambatombiravavy. Mba hitondra ny ankizy voaboaka kely fa miasa foana andavananandro. Ka tsy vita le izy raha ohatra hoe sady makany am-piangonana fa ny ray andreo safidiana dia nakaty dia avy eo mandeha mody. Tamazena ny vakatany am-piangonana dia nijerijery dia androany zay naka sary.
efa avy naka tetsy amin'ny sapin ty ary. Ho any ity raim-pianakaviana ity kosa efa anatin'ny kolontsaina ny fianakaviana ny mandeha ety Analakely rehefa fety tahaka izao. Manokana fotoana mihitsy izy ireo hitondrana ireo ankizy miala voly. Fandaran'asa moa ohatsy ny isan'andro ihany. Tsy miova e. Ny isan'andro tsy miova ihany fa zany hoe mitondra ny ankizy ho voaboaka fotsiny. Ny toerana anie zao androany zista ety fotsiny dia mandeha miarahaba ray aman-dreny dia zay. Mitaraina isan-kilan'ireo mpakasary vita eo no eo manoloana ny fanapahan-kevitry ny komuna. Norarana anangana trano eva izy ireo tamin'ity taona ity. Tsy mitovy ny isan-taona noho izany ny fidiran'ny vola ho an'ireto mpakasary ireto. Mampikatso ny asan'izy ireo ihany koa raha ny fanazavana ny firoborobony ny teknôlôjia. Ny asa aloha zany nampiavaka anazy dia be dia be ilay olona mitaraina hoe aiza ilay stand eto Analakely. Dia izay reto zany mpakasary mpanao stand eto Analakely dia manontany ilay olona satria zatra n'ilay isan-taona hoe aiza ilay stand aiza ilay dadabe Noely. Dia mba mangataka ny commune zany zay amin'ilay fiaraha-miasa hatramin'izay. Fa mpakasary zany miezaka manao zavatra tsara, miezaka miaro ny fotodrafitrasa eto Analakely na resaka fanimbahana na ohatran'izany. Isaky ny krismasy moa zany zay miezaka foana zay mafafaly ny mponina malagasy zany. Fa tamin'ny izay iny ataonay dia tsy normal be zay tsy mivavaka mihitsy rehefa krismasy satria tonga dia maneho sehatra ho an'ny vahoaka zay mahafalifaly azy. Fa tamin'ity moa zany zay tsisy an'ilay stand dia tsy maintsy miezaka mihitsy zay moraina hoe mba hampisarazara an'ilay olona. Raha fitinina maro ireo nanohy ny andavanandrom-piainana izany hoe toy ny isan'andro ihany. Maro ireo tsena fivarotana noho ny sokatra, nanohy ny asan'ireo mpitatitra na taxi be izany na fiarakaretsaka. Nanamarika ity tontolo andro ity ihany koa ny tsy fisian'ny fitohanana na lalana ny arabe. Fa matetika amin'ny andro fety toy izao no isehoany fahampoizinana ara-tsakafo vokatra ny tsy fitan'ireo manana ankamaroany izy ireny. Asoloana tsara nefa izany raha araka ny tafa ny fanaovanay tamin'ny mpitsabo iray. Fanampanazavana. Amin'ny andro fety toy izao no isehoany fahampoizinana ara-tsakafo matetika vokatra ny tsy fitandremana ankabeazan'izy ireny. Misy karazany roa izany dia ny fahampoizinana ara-tsakafo na intoxication alimentaire sy ny fisiana mikroba avy amin'ny sakafo tafiditra anatin'ny olombelona na toxi-infection alimentaire. Fomba fisehoan'ilay izy dia minitra vitsy na ora vitsivitsy taorinan'ny fisakafoanana na olona anankiray zany na olona maromaro milaka sakafo zany dia marary kibo dia mangotika ilay kibo dia mety mandoa ilay olona, mety koa izy ny malolo fotsiny mety mivanana izy mety mipiritra be izy nefa koa mety ilay voaka matetika ireny nefa kely fotsiny mandeha. Mety misy fanavinany koa anatin'izany raha vao mitranga izay dia aleo mihazakazaka mamonjy dokotera satria mitoy any aoriana izay mbola tsy fantatra. Raha ilay mivalan-drano be reto mety hoe lasa tsy ampiranotsony ilay olona avy eo dia ndraindray koa mety misy torana mihitsy ara mety mifanitona ohatra dia tsy miandra an'izany fa vao marary ny kibo dia aleo mihazakazaka mamonjy dokotera avy hatrany. Asoroana tsara izany raha ny fanazavana nentiny ty mpitsabo ty ihany. Fisoroana miainga amin'ny tsirairay indrindra fa ireo olon-dehibe. Mba tsy hisiny ary tsika mandelo tsy hisiny izany mihitsy ilay hoe fanampisinana ara-sakafo dia tsy tokony hohanina mihitsy ny sakafo efa lany daty. Ny sakafo efa lo, efa simba, efa maniry bobongolo, nefa hoe miova loko nefa masiso raha efa manomboka mibotsy na ilay boaty fitoerana iny ny en plastique zany na boaty efa refesina ilay boaty dia ireny fanampizinana famonoana bibikely ihany koa famonoana kadradraka, parasy, pozim-boalavo ireny koa tsy tokony ateraka any an-dakozia mihitsy ireny. Ny tanana tokony madio foana sasana amin'ny rano sy ny savony tanana rehefa avany amin'ny fivoahana, rehefa mikarakara sakafo sy rehefa sakafo ny sakafo hanina manta tokony hoe diovina tsara, rano madio tsara. Sakafo hanina masaka tokony hoe sakafo tena masaka tsara mihitsy hohanina. Dingana voalohany tsy azo ialana ny fahadiovana toy ny fanasana tanana isak'izay mihetsika. Fihetsika izay arovana ny fifindran'ny coronavirus rahateo. Ary ny maresaka iraisan'ny pirenena dia tsy toy ny mahazatra ny fanamarinana fetin'ny Noely tamin'ity
samy nanana ny fomba natanterahany izany ny firenena tsirairay. Nisy ireo nametratra ny isampino ampidirina ao am-piangonana toy ny tranga tany Betlehema, ny fiangonana tamin'ny firenena sasany ny safidy ny anao lamesa ankalamanjana, ny hafa kosa nahitana pilatsaka ny tsitrapo ny naramaso ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana. C'est un Noël comme aucun autre. Tsy taky ny isan-taona ny fanamariana ny Noël tamin'ity, saingy misy amin'ireo fombafomba fanao no notanterahana ihany. Toy ny fetin'ny Sasakal ny alakamisy 7 Desambra teo. Ny Papa François no nitarika izany teto amin'ny bazilika ny Masinapiera teto Rome. Ankoatra ny fanaovana aro vava-orona, voafetra tsy oatra ny 200 ny mpino noraisina raha natratra anarivony izany isan-taona. Nametraka lamina manokana ihany koa ny fiangonan'ny Masina Maria teto Berlin manoloana ny krizy ny Covid-19. Isan'ny vahaolana ohatra ny lamesa ankalamanjana. Les messes sont célébrées conformément. Misy platsaka tsitrapo sy mpiambina mihitsy manara-maso ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana. Qui veille au respect des règles. Tsy misy fiaramira ataon'ny antoko-pihira ary ajain'ny mpino hatrany le elanelana ray metatra. Fandriampahalemana sy fanantenana. Izay no afatra ampitaina amin'ireto voromailala vita taratasy amin'ny alalan'ny origami ireto. Mandravaka ny katedraly ny Washington, saingy tsy azony rehetra tsidiana noho ny fisian'ny valanaretina. Sanganasan'ilay teratany Allemand Michael Pendry no volavolaina efa ny taonany maro izy reto. Nasaiko nanampihana namboatra andreo ny olona tamin'ny bara sy toeram-pisakafoana rehetra nalehako. Namboarina olona maro samihafa finoana ireo ary izay efa samihafana izay no lanja ny Waikanto io. Marika famantarana ny hatsarana sy ny fanantenana ireo mba hitondrantsika amin'ny hoavy mamiratra tsy hanjakany ny valanaretina tsony. Efa nitety katedraly maneran-tany ireto voromailala vita taratasy ireto. Tany Jerusalema, New York, Londres, Munich, San Francisco. Hatramin'ny volana May kosa no anaingony ny katedraly ny Washington, izay miandrandra ny anokafana ny varavarana ho an'ny mpino tsy ho ela. Un Noël pas comme les autres et pourtant rien n'aurait empêché ces chrétiens de Syrie de faire la fête. Tsy nanakana ny mpino teto Syria nankalaza ny fetin'ny Noël kosa ny toetra raha misy ankehitriny. Olona ravoravo, izay no hita nameno ny arabe. Mifanohatra amin'izay nefa ny zava-nisy teto Betlehema, ilay toerana inon'ny kristianina fanaterahany Jesoa. Voafetra ny isan'ny mpino tafiditra ao am-piangonana ka ampitaina amin'ny fifandraisan-davitra ny fotoam-pivavahana. Izy irery kosa no dadabe Noely, tazana mandehandeha eto Times Square. Isan'ireo New Yorkais very asa noho ny coronavirus Darwin Romero, ka amin'ny alalany toy izao sisa no anaovany fitadiavam-bola. On a envie d'y croire cette année au Père Noël. Mitotra ny fiarahantsika anasanao naraka azy hatramin'ny farany ho taona ny fanombohan'ny asa goavana tsy mbola nisy teto amin'ny firenena ny 124 ho ny filoha malagasy nandritra ny fiaonana tamin'ny piasa enivo ny fiadiana repoblika omaly natsidiny tamin'izany ny fanamboarana ny arabe migodana sy ny tanàna vaovao. Matsiaro manokana ireo tany atsimo ihany koa izay tratry ny anoanana ny filoha Andry Rajoelina ary manentana ny tokony fampizarana amin'ny hafa. No tanterahana teny amin'ny lapan'Ambotsotroatra ny lanonana fanao isan-taona rehefa 14 Desambra, andro atokan'ny filoham-pirenena mivady ionina amin'ny piasa eo anivo ny fiadidian'ny repoblika. Natsiaro manokana ny zaza malagasy rehetra teto ny filoha Rajoelina. Matsiaro manokana ihany koa an'ireo olona rehetra izay sahirana tsy manana ankoanina, izay maro be anisan'izany ny olona any atsimo, izay tratra ny kere na ny anoanana. Dia ny hafatra tiako apetaka amintsika dia izao, izay manana kely ka mizara ho an'ny tsy manana dia namany mizara fitiavana ihany koa.
Nisongadina tamin'ny lahateny filoham-pirenena ihany koa ny filazana fa ho taonan'ny fanovana ny firenena sy fanombohan'ny asa goavana ny taona vaovao 2024 ankoatran'ny tomban'ny asa vita tao anatin'izay rotony izay. Raha mijery atao ambany ato tao anatin'izay rotony izay dia nanorintsika ao ambany eo atao anatin'ny tokotanin'ny lapa ny Académie nationale des arts et de la culture zavatra ngeza be io satria ao zany no ivoaka ny talentan'ny malagasy rehetrarehetra na hosodoko na amin'ny resaka fandizana na fanaovana teatra, fanaovana kabary, fanaovana mozika sy ny karazany dia otokanantsika amin'ny heritaona. Rehefa mivoaka eto nareo dia mijery ery Mahamasina dia mahita ny kianjan'ny Barea izay anisan'ny kianja izay aharitra mety any amin'ny 50 taona lasa na 100 taona lasa any dia mbola ijoro eo zany kianja zany satria anisan'ny mametraka ihany koa ny zavatra ny mampiray antsika malagasy rehetrarehetra. Dia mitodika ery ambony ery ianao dia mahita ny rova ihany koa izay tao anatin'ny fotoana fohy no namitatsika an'izany asa zany ny fanaovana investissement goavana be izay tsy nisy mihitsy tao anatin'ny 50 taona ho ataontsika manomboka amin'ny taona ho avy io. Ifantoka amin'ny foto-dravitra asa goavana araka izany ny taona 2024 ohatra natsidiky ny filoha-rajoelina amin'izany ny fanamboarana ny arabe mikodana ny autoroute tahaka izay ihany koa ny tanàna vaovao Nouvelle Ville. Ankilany nankalaza ny fetin'ny krismasy ihany koa ny teo anivon'ny primature tena mbapan'ny Mahazoarivo omaly. Ny vondrona tao toerana avokoa ireo mpiasa niaraka tamin'ny fianakaviany avy izay nitarihan'ny lehibe gouvernemanta Tsay Christian no marin'ny Premier ministre tao anatin'ny lahateniny ny mahakasika ny valinaretina Covid-19 izay mbola ilana fitandremana ankehitriny. Nitatitra izany feno ajarianina sika sambola mana. Tsy mora raha tarafina ny zavatra niainantsika tao anatin'ny fiboana, hoy ny Premier ministre Tsay Christian tao anatin'ny fandraisam-pitenenana nataony omaly nandritra ny fentim-pankalazana ny krismasy teo anivon'ny primature izay tarihany. Ny farome fotoana teny amin'ny lapan'ny Mahazoarivo avokoa ireo mpiasa n'ity lapam-panjakana ity niarana-nkalaza ny fetin'ny Noely. Tsy mbola afaka ny coronavirus eto Madagasikara, hoy ny Premier ministre ka mila tohizana ny ezaka ataon'ny tsirairay amin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana ary tsy maintsy manohy ny ezaka ataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ataony ezaka eo amin'ny fijereny tena mahomby amin'izay ady izay amin'ny alalan'ny fitadiavana sy fitondrana vahaolana satria ny zavatra misy eran-tany dia tena manjaka ny valanaretina ka omanina ny fisorohana ny loza izay mety ho tonga eto amin'ny firenetsika araka ny tao anatin'ny fampitam-baovao avy eny amin'ny primature. Nahatsero ireo olona iarany kere any amin'ny faritra atsimo Madagasikara ihany koa ny Premier ministre nandritra ity fety ity. Mirary soa ny vahoaka malagasy rehetra ihany koa ny tenany amin'izao fety izao. Nandritra ny lanonana zarana sakafo sy fanomezana hoentin'ireo mpiasa amin'ny faritra atsimo andrefana miatrika ny fety no narotany gouvernoura ny dokotera Tovindrainy Ranoelson Edaly ny tenenany ny amin'ny tokony anajam-piasa ny asany. Araota anatin'ity fanadidiny ity ny andinindiny makasika izany. Mila manova famindry sika izay tsy nety dia atao lesoka sy ho lesona ary ahitsy. Manomboka eto dia mila miasa sika. Ireo nisongadina tamin'ny lahateny gouvernoura faritra atsimo andrefana ny dokotera Tovindrainy Ranoelson Edaly nandritra ny lanonana fizarana akoho, menaka ary vatomamy ho an'ireo mpiasa rehetra eo anivon'ny faritra. Eto dia angatahako famindrampo aminareo ihany izay nataonay staff technique sy staff politique rehetra ka tsy mifanaraka amin'ny hetaheta-polo tsirairay. Fa hoy ny teninay izay sokako tena tenitsika mianakavy eto tsika hifanorotoro ka laha ohatsika misy raha hita hoe tsy zakan'ny sasany dia mifampiresatsika. Fa kosa ny raha tena tsy ekeko aloha dia tsy miriko dia ny manao kilavaky asa dia aoka hiainy manomboka lany zay tsy tariava satria ndrazaro koa ka dia mamono fo amin'izay asa namelanahary ahy tsika mianakavy zany aoka sady hanaja an'asany. Ny manaja olo nanaraka avao ajatsika fa ny manaja asa fatanin'Andriamanitra iny. Tsara manamarika fa ny aloha fizarana izao fanomezana izao dia natanteraka fitsangatsanganana tany Faty Mangily ny mpiara-miasa rehetra eo anivon'ny faritra izay tarihan'ny gouvernoura dokotera Tovindrainy Ranoelson Edaly. Fitsangatsanganana faharoa tamin'ity taona ity izay natao indrindra mba hitomboany firaisan-kina sy filamboly ihany koa ho an'ny mpiara-miasa rehetra. Ary ny maranantsika ny fiarahana ho an'ny anio dia ny vaovao ara-tsosialy. Foto-kevitra iray navotry Nathalie Ndrianeva
tao amin'ny tambazotra sosialy nandritry ny famena ara-pahasalamana ny hoe ndao ifanoana tetika asa entina mpahafantarana orinasa malagasy sy mpandrala malagasy madinika sy ho fanoezan-danja ny vita malagasy nandray anjara mavitrika tamin'ny fanototsana tetika asa ny orinasa star nisy misafidianina nataon'ireo olona tao anaty tambazotra tserasera Facebook notolona loka avokoa ireo tsara vitana tamin'izany fanampanazavana tao amin'ny pejy Facebook THP Madagascar officiel notosaina ny lalao ndao ifanoana ny tanjon'ny lalao dia ny fampalalana ireo mpandraharaha amin'ny sehatra samihafa sy ny fanoanana ara-pitaovana ny orinasa no safidin'ny maro orinasa 2,700 no voatonona ary 5 kosa no voatanisan'ny besinimaro betsaka indrindra ka niatrika ny fisafidianana farany notrony ny mpitsara manatrikefa eo amin'ny sehatry ny fandraharahana ny lalao nahazo fampitaovana mitentina 10 tapitrisa ariary ny lalana voalohany dia ny jejo.l le ndao ifanoana finiavana manokana maolotsotra nentina endrika fifanampiana zany ho an'ny mpandraharaha malagasy nandritra nyity fotoatsarotra ty taonty araha-malala fotoatsarotra ho an'ny maneran-tany aloha voalohany indrindra dia ho antsika malagasy koa dia natsapatena zany hoe ny tsirairay à leur échelle mialatsiny amin'ny teny vahiny afaka mifanampy amin'ny endrika samihafa dia zay no netomboan'ilay izy nentina nanamarian'ny fahadimapolo taona ny Ovivo ihany koa dia nisy ny lalao karakaraina tao amin'ny pejy Facebook ny Ovivo malagasy mahery ny 20 ireo mpandray anjara nandefa ny sarin'izy ireo nisy ny sivana teo am-pitsarana ka ny 700 safidin'ny besinimaro raha 100 kosa no an'ny mpitsara Angelo Ravelomanantsoa nahazo ny lalana voalohany ka nahazo tapis de course sy bande d'achat mitentina 10,000 ariary. Ny lalana faharoa dia nahazo vélo elliptique sy bande d'achat 10,000 ariary. Raha nahazo fialan-tsasatra ho an'olon-droa kosa ny lalana fahatelo ary fanomezana rano Ovivo mandritra ny herintaona. Ny lalana fahaefatra miaraka amin'ny bande d'achat 10,000 ariary. Ny lalana fahadimy hatramin'ny lalana fahafolo kosa dia nahazo bande d'achat 4,000 ariary tao anatin'ny fangarahana avokoa no nandosana ireo lalao ireo ary natrehana commissaire au jeu. eny ary tompoko izay ny fiarahantsika ho an'ny androany ametrana mandram-peona famelozay andelotsika anaraka ny toy ny dian'ilay rivodoza Chalanne ao anatin'ny famantarana toetry ny andro manohy ny diany miankandrefana somary atsimo andrefany Chalanne ka mahafaka 17 km isan'ora tamin'ny sivora maraina teo dia tany amin'ny 4,3 km atsinana ny Tanjomasoala nisy ny fobeny dia amin'ny 70 km isan'ora ny rivotra entiny zay arana tafiotra mahatratra 10 km isan'ora tsy misy fivanafiry ny vinavina ikisaka anantona ny morontsiraka avaratra sy avoana tsinanana izy atao anatin'ny 2 andro avy ary tomban'ny pakantanety ny marainy alahady 17 Desambra 2020 noho izany dia mova toy izao ny filazana mikasika ny rivodoza voalohany filazana loza manambana miloko mavo ho an'ny faritra Analanjorofo ny distrika ny Sambava Andapa Antala Tomasina voalohany sy faharoa Befandrina avaratra Mandritsara Andilamena Amparafaravola ary Ambatondrazaka filazana fanairana miloko maitso ho an'ny distrika ny Voemara Bealanana Antsui Mampikony Borziny Tsaratanana Brikiaville Moramanga Antanambao-Manapotsy ary Anosy-Beanala anomboka kasika morontsiraka ny orana miaraka amin'ny sabotsy ho avy izao ho betsaka izany ny alahady kahina ny fiakaran'ny rano amin'ireo toerana mora tondraka ny mpampiasa ranomasina eo anelanelany atsiranana sy manoro dia angaviana mba tsy handrika intsony anomboka rahampitso sabotsy isorana be dehibe ny fiarahanao taminay ho any androany isorana koa mbola ny arahantsika tao anatin'izay fotoana izay ametrana mandram-peonao amin'ny rahapitso indray ary ho antsika rehetra tompoko rasy tompoko vavy mirary soa indrindra manao fety sambatra veloma tompoko Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions.
Tsara be le fanasana lovia nettoie fruits rouge vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie reriany no manana azy. Nettoie nanolotra ho anao teo ny Logité. Caissine Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissine Mall vous a présenté Logité. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno nanolotra ho anao ny Logité. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente Logité. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon ho fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care nanolotra ho anao teo ny Logité. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakizanan'ny moteranao samsolo be oririka ary ao tsy tapaka atao anatin'ny Logité japonais ary européenne. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny Logité miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kobai, be otrikay, mety ho andretra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Passez de joyeuses fêtes avec Géoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.